dia mbola amin'ny fifaliana trano afahantsika indray miaraka anatin'izao fotoana foy izao zay sotomantsika lesona ny amin'ny tenin'Andriamanitra mba ho fampahirezana antsika vavatsika Jehovahandriamanitra ray dia misaotra anao hatramin'izay satria isan'andro isan'andro ianao dia miteny aminay manoro lalana ary tsy hoe fampitombo-pahalalana fotsiny fa ny atonga anay tsy angatakandro fa miteny izay re dia tokony hoakatoavinay satria fiainanay nazahoanay fiadanana sy fahasambarana mitondra vahaolana ho anay matetika tsy takatray zany fa zay tianay atao foana no tanterahanay dia ny fanahinao mahery no ka hiasa poniny sy raray avy mba tonga anisambatan'olona ahatsapa fa sarobidy ny teninao tenena ray Jehovah fa miaino mpanomponao amin'ny anaran'i Jesosy amen. Falomeravantsika amin'ny anaran'i Jesosy anonona ny fahasoavana sy ny fiadanan'ny tompo mitsika mandrakariva somary ilaozantsika kely indray le tantara taty amin'ny mpanjaka faharoa toko fahaenina sy toko fahafito izay fantaritsika ny ady mafy na trehan'ny zanak'Israely na dia tsy mivantana azy izay le hoe mila mamantatra ny soratra masina isika mba fantarantsika hoe inona ny antony natonga ny Beni-Hadada sy ny miaramilany rehetra nanao fahirana ny Samaria sy ny zanak'Israely ka natonga mosary tao dia araka ny nambarantsika hoe nisy fiodinana tamin'Andriamanitra tao hatramin'ny mpanjakan'ny Israely ary ny mpanjakan'ny Israely tamin'izany vanim-potoana izany efa nini ranomarina tsy niaino intsony ny feon'i Jehovah izay nentin'ny mpaminany ka rehefa tonga ny fahoriana izay nianjaty tamin'ny zanak'Israely dia nieritrereta fa va amin'ny Elisa mpaminany na tonga n'le loza taon'ny zanak'Israely ka nandraisany fanapahan-kevitra hoe tena tsy maintsy ho tapahana ny lohan'iny Elisa iny satria raha mamerina kely tsika hoe inona no natonga ny mpanjakany mieritreritra an'izany dia le miaramila ny Siriana netraketraka tamin'ny Israely kanefa rehefa tonga teo anatrehan'ny mpanjakan'ny Israely sy teo ampovoan'ny Samaria tsy navelan'ny Elisa ny vonoina fa nirosona hanina nanaovana fanasana nalefa fotsiny tamin'izao tsy tao anatin'ny fon'ny mpanjaka zany ary tsy mety taminy fa saingy nilefitra izy na dia tsy mety taminy ary efa avalo efa azo zao maninona no alefa fotsiny amin'izao mbola amin'izay keo mbola mena sakafo fa nitazominy tany am-pony tany zany kanefa mivokatra zay na tsy mifanaraka amin'ny sainy azy tena vahaolana rehefa tonga teto amin'ny 420 amin'ny mpanjaka faharoa toko fahaenina eo le Siriana fa miverina nanao fahirana Samaria loza tsy nisy takan'izany niatra tamin'ny zanak'Israely satria hatramin'ny zanany ny olona nataony sakafo tezitra ny mpanjaka tamin'izay hoe tena tsy maintsy ho tapahana ny lohan'ny Elisa satria nieritriretiny hoe avy amin'ny Elisa no natonga ny loza satria navela ho afaka fotsiny tamin'izao le fahavalo io fa ny fiteran'le fahavalo kanefa tsy nandiny tena ntsony hoe vokatry ny nataon'le mpanjakan'ny Israely ange natonga ny loza niatra taminy satria zay toetra ny mpanjaka ihany ny toetra ny vahoaka zay entiny kanefa na izany na tsy zany ary araka ny resantsika hoe naninona nazo valim-bavaka avy amin'Andriamanitra satria le fiainana lafo vidy tsy zaka teo fa aminanina ny miainy Elisa amin'ny mpanjaka faharoa toko fahafito dia isy filaminana tanteraka isy fahagagana tsy roa matany satria tsy arakarak'izay mieritraretina hoe lefa efa mividiny olona mba hiaina miadana zay tena tsy takatra ntsony teo lasa tena ny olona rehetra na mahantra na manan-karena na manam-pahaizana na tsy manam-pahaizana na manam-boninahitra na tsy manam-boninahitra tena nivahany olana ary io ny tena mahafinaritra miaraka amin'Andriamanitra rehefa Andriamanitra mitondra vahaolana izy tena tsy manavakavaka hoe tia olona metimety tia olona mahantra fa tonga dia vahaolana ho an'ny rehetra mifaly avokoa ary zay ny tenin'ny Elisa eto amin'ny toko fahafito amin'ny andiny voalohany fa kosa Elisa
meno ny teny Jehova ianareo zao nolazainy Jehova raha pitso toy izao de sekely ray mividiny koba tsara toto raha mifamarina ary sekely ray kosa mividiny vary ordia indro mifamarina amba vatany Samaria zany hoe tena vidina mividiny mora de mora ny zavatra rehetra hitondra fiadanana ho an'ny zanak'Israely fa tsy nino mihitsy satria nanana mpiara-maso amin'izay ny tehena ny mpanjaka de le mpanafika malaza narehany zany afatra Elisy zany kanefa io tsy Saint Elisy fa milaza fa mino an' Jehova ary nafantatra fa Elisy mpaminany fa rehefa niteny Elisy hoe tena avy amin'i Jehova isy vahaolana goavana be ohatra ny fanesona ny zavatra nambarany eo amin'ny 5:2 efa namaly ny lehilahy an'Andriamanitra ilay mpanafika malaza izay ny tenany mpanjaka tamin'ny tanany ka nanao hoe indro na dia anao varavarakely amin'ny lanitra azy Jehova dia isy zany zavatra zany va roy Elisa indro hitan'ny masonao indrindra zany nefa tsy mba hinananao amin'izao vanim-potoan'izao raha zany keo ngamba ny zavatra hoe ambara hoe tena ao amin'Andriamanitra nke tena misy vahaolana ary vahaolana rehefa Andriamanitra miditra ny sehatra dia hoe tena tsy atokony olona vitsivitsy fotsiny no migoka ny tongotsoa fa tonga dia nyrehitra hino an'izany ve firenena malagasy amin'ny vanim-potoana manahoana no tanteraka zany amin'ny vanim-potoana manaiky ny toromarika omen'Andriamanitra ny firenena mihitsy ka ny zavatra mitranga ke manerina n'izao tontolo izao dia zao hoe tsy mitady vahaolana amin'Andriamanitra fa manantena olona hitondra vahaolana dia ohatra ny misy vahaolana vonjo maika fa vahaolana mety nantokony olona sasany fotsiny fa tsy mety amin'rehetra roviana vodonga saina ny firenena ka hiverina amin'Andriamanitra mba ahafahan'Andriamanitra maneho fahagagana eo aminy zay no anaovantsika antso mandrakariva rehefa tena mahatsiaro fa tena ao anatin'ny fahasairana mahatsiaro fa ohatrany tsy tafavoaka ohatrany tena tsy misy vahaolana ny vahoaka ray manontolo mihitsy tsy misy migrevy fa miverina amin'i Jehova dia mitaraina amin'i Jehova dia mamaly Jehova indraindray nefa miseho azo kristianina daholo ny akamaroan'ny olona kely fa izy tsy mitaraina amin'i Jehova fa mitady olona mba hitondra vahaolana amahany olana dia inona ny vokany tsy misy vahaolana maharitra fa ny teo ihany no miverina inona ny zavatra nitranga taoriana an'izay raha mimpanjaka faharoa toko 7 ajantsika hatreo sika fa hotohizantsika amin'ny manaraka satria tsika eo mpanady adina le Exodus toko 1 andiny voalohany tsy mbola tonga akory le vahaolana nomen'Andriamanitra fa kivy Mosesy kivy ny zanak'Israely ary nitaraina tamin'i Jehova mihitsy Mosesy zany raha anao foana osy tany amin'ny Farao teny tamin'ny zanak'Israely kanefa vao maika ohatrany nampitondra loza ho an'ny zanak'Israely ny fandraisako fanapahakevitra fenao tsy namonjy azy ozy mantsy an'i Jehova ary Jehova nge tsy tezitra amin'izany rary ny sitsy ny ray taraina Mosesy satria nofo izy anotanjona an-kendren'Andriamanitra dia tsy hatonga ny Mosesy tonga ny frere ihany ka raha tonga dia tonga teo ny vahaolana mety irere Mosesy zany natonga ny vahaolana na mety koa diso hevitra koa ny zanak'Israely hoe tena Mosesy nitondra vahaolana taminy fa tsy Jehova io nefa ny zavatra hitantsika amin'izao vanim-potoana izao hitantsika no nivon'ny fiangonana hitantsika no nivon'ny firenena manerina n'ity zao tontolo izao ty mandrangaranga olona mahavita azy ty olona ty mahavita azy ty mpaminany ty raha dika ny teny tsotra tsy mahavita azy Andriamanitra zay le toe-tsain'ny olona amin'izao vanim-potoana izao dia ho hitantsika moa zay tao anatin'ny fahakeviana Mosesy ny zanak'Israely ny tonga ny teny fikasana ankehitriny dia ho hitanao izay ataoko amin'ny Farao fa ny tanako mahery no androany azy ary ny tanako mahery no andefasany azy tsy tonga dia tonga teo ny valim-bavaka fa teny fampanantenana zay tsy maintsy ho tanteran'Andriamanitra
ary zay nivavahantsika engany mba hitodika amin'andriamanitra ty firenena malagasy ty ka hiditra antseritr'andriamanitra hitondra vahaolana mba hiadana ny firenena rehetra ary tsy isy tsony am'izay vanim-potoana zay isy hosa ireare taka ny farao raha tsy za tsy nahavitan'izany ny frerehany io tsy nikasitrahan'andriamanitra io mahatonga fahalavony io vo miteny fotsiny hoe tena za tena tonga de mahavita ny zavatra rehetra fa misy fomba ataon'andriamanitra potevin'andriamanitra am'izany toe-tsaina zany fa miaraka amin'andriamanitra de milefitra ka raha misy vahaolana mitranga de miaiky fa avy amin'andriamanitra zany fa raha vo salovaninao ny andraikitr'andriamanitra mamaly io andriamanitra io jerevantsika mitoy an'io tantara io fa andao hijery tantara hafa ndray tsika aloha manamarina an'izay le zavatra rehetrarehetra zay hoe tsy mandainga io Jehova io miain'ny feon'ny vahoaka io Jehova io mamaly vavaka io Jehova io fa ny andrasan'i Jehova fotsiny de ny firenena ny olona isam-batan'olona hitady vahaolana ao aminy talohan'ity mpanjaka faharoa tantarany zanak'Israely zay nanaovan'ny Siriana fahairany ty de jery ny tantara tao aloha keliny eo ndray tsika tamin'io Elisa no mpaminany zay nanolo-tsaina ny mpanjaka araka nyresantsika hoe tena fa fomba nahazatra ny firenen'ny Israely hatram'izay no manana mpanolo-tsaina de raha ho zokiolona mahafantatra an' Jehova miaraka amin'ny mpaminany zay mifampiresaka amin'andriamanitra ka manome tolo-tsaina ny mpaminany mba atolotra amin'ny mpanjaka tsy mandeha rery zany ny mpanjaka fa tsy maintsy manontany mandrakariva zay sitrapon'andriamanitra manoloana ny fanatanterahana ny fanapahan-kevitra zay raisiny kristianina angetsika am'izao vanim-potoana zao kristianina ny firenena malagasy ary ny fahefana zay mipetraka kristianina milaza fa mahalala an' Jehova fa engany milohan'ny andraisana fanapahan-kevitra engany mba hanao taka ny zanak'Israely anontany an' Jehova aloha inona marina ny sitraponao de hijeritsika Elisa ny mpaminany tam'izany fa hijeritsika ny mpaminany talohan'ny Elisa indray zay hitatsika any amin'ny mpanjaka voalohany toko fa roapolo mana marina an'izay fa be deabe ny tantara ao anatin'ny soratra masina vo mijoro ny fanjakan'ny Israely misy mpanjaka de tsy maintsy misy mpanolo-tsaina avy amin'andriamanitra mandrakariva ao ary amin'ny vanim-potoana enon'ny mpanjaka mimpaminany milamindamina ny fiainany zanak'Israely fa matetika moa miverimberina fahotany zanak'Israely rehefa metimety ny fiainana adino any le mpaminany tsy rarahina ny teny'le mpaminany tonga am'izay ny loza tantarany Ahaba no jerevantsika ao mpanjaka voalohany toko faharoapolo nandreseny Ahaba ozy indroa anybe ny adada mpanjaka ny Sire ty zany talohan'ity mpanjaka faharoa toko fa fito ty fa ty amin'ny mpanjaka voalohany indray toko faharoapolo ny mpaminany miara-miasa tamin'ny mpanjaka tamin'izany vanim-potoana zany de Elisa taizany Eli ary rehefa tonga ny vanim-potoana nahatanterahany Elisa miandraikina de nidongy Elisa mba mifana anjara indroa tahaka ny nenao nandimy any Elisa nandimy any Elisa ary le toetra ny Eli mihitsy nananany Elisa zany hoe nay mikarakara nay mikolokolo olona andimby azy Eli ary avy amin'Andriamanitra zany rehetrarehetra zany teo jerevantsika fa tamin'izany vanim-potoana zany de teo raha ny fahalemena nananany Ahaba de mijery n'ity tantara ty tsika de ampitahintsika satria ngamba mahaliana antsika hoe anka rehefa nahazo faminaniana hoe tena isy vahaolana hoentin'Andriamanitra ho an'ny zanak'Israely de nanahoana ny toyany de mbola tsy hijery ny toyantsika aloha fa ny vahaolana zay ho tonga de vahaolana avy amin'Andriamanitra zay tena mety
amin'ny olon-drehetra. Aty amin'ny mpanjaka voalohany toko faharoapolo fagitsika hatramin'ny andiny voalohany izy tomantsika lesona ndray ary tena pietraketraka ny firenena siriana miaraka ny Beny Hadad efa hatramin'izany ny tena manjanaka ny firenena resiny ary azo antoka tanteraka fa na ny Israely raha tamin'izany vanim-potoana izany dia natahotra sy nangofotra manoloana ny fasiahany sy ny hery sy ny tanjaka nanana siriana teo ambany fahefan'ny Beny Hadad. Raha isika ny andininy voalohany vakitsika hatramin'ny andiny voalohany ary Beny Hadad ozy mpanjaka ny Siria namory ny miaramila andrehetra ozy a ko mpanjaka 10 mba misoavaly sy kalesy no niaraka taminy a dia niakatra izy ka nanao fahirano any Samaria namely azy. Halany mihitsy le firenen'ny Israely, le firenena mitoky amin'i Jehova, halany sirianina dia mba laisoaran-tsaina nge fahalehibe azany zany hoe teo ambany fahefana misy mpanjaka 10 tena vaoaka be miaraka amin'ny miaramilany a tena angeja ny Israely entina ilazana ny fahefana sy ny hery izay nananany ao no moa tsy migovotra eo anatrehan'izay ny Israely dia inona ny zavatra nataony no fahirano ozy ny Israely any Samaria namely azy ary tsy vita namely azy zany hoe tena nanjanaka azy ary nieritreritra fa ombany fahefana mihitsy ny Israely. Ny andiny faharoa ary nandefa iraka ho any amin'ny Aba mpanjakan'ny Israely tany an-tanàna izy a hanao aminy hoe zao no lazainy Beny Hadad ny vola fotsinao a sy ny volamenanao a dia ny vadinao ao anjanakao a na dia ny tsara tarehy indrindra azy dia koa. Ary ny mpanjakan'ny Israely namaly hoe eny marina ny teninao ry mpanjaka tompoko anao a sy izay rehetra nanako niforotra teo anatrehan'ny herina nanana raisika hoe firenendehibe efa ny fananandrehetra hatramin'ny vady aman-jana ny lazainy Beny Hadad fa anazy avokoa dia milefitra Aba eo anatrehan'izay no mitahotra anao avokoa zay rehetra anana satria matahotra ny fampahoriana atao satria raha vao manoto ohatra azy io dia fandravana entsika ilazana hoe io tetika nanao fahirana tsy afabela zany raha ny tena marina ohatra ny lasa tena andevona firenena voazanaky ny siriana ny Israely teo ambany fahefany Aba tamin'izany vanim-potoana izany nanaovany tsindry azo lena zany hoe ny fanananareo rehetra na daholy aza meritreritra hoe ianao ary zany no teo zavatra manjo ny firenena voazanaka rehetrarehetra rehefa ny firenendehibe no mangeja zay fananan'le firenena manan-karena fa madinika ny firenendehibe daholy io ny ady atrehantsika nge amin'izao vanim-potoana izao hoe tsy afaka miliba mifanana ananana le firenena fa ataon'ny firenekafa ampimamba avokoa ny zavatra rehetra hiala aminy ianao matahotra azy tsy hiala aminy ianao miaino anatin'ny fahatrano fahirano otra mahavariana kely raha tsika eto Madagasikara zao matetika zavatra mitrangoatra an'izany rehefa tena tsy manaraka ny sitrapo ny firenendehibe dia manana fahefana izy hanao ankivy hanafay hamesazy aty amin'ny firenenao dia ny any ivelany no anasazy anao dia tsy misy mahateny ny firenena madinika eo anatrehan'izay no ny hery sy ny tanjaka nanana dia tsy misy manana eritreritra mihitsy hoe inona ny vahaolana mba hatonga an'izay tena fanangejan'izay fa miezaka amin'ny heriny tena mba ho afaka tsy afaka mihitsy satria nahoana tsy mifanaraka amin'izay lazain'ny baiboly ny fanapahan-kevitra raisiny dia na iodika avy na iodika avana na raha votsy Jehova no miady tsy afabela fa tsy maintsy fatorana ny firenendehibe zany foa ary azontsika marinina zany nandritry ny androm-piainantsika rehetra na inona zavatra atao ka ry tsy ratsy Andriamanitra no mitondra vahaolana tsy afabela eo anivo ny firenendehibe nangovotra ny Aba ny ekeny eny marina ny teninao ry mpanjaka tompoko anao a sy izay rehetra ananako tsy nanana ny fahaleovan-tenany sy ny fahafahany ntsony Aba natahotra
de niveriny indray ozy niraka ny andiny fadimy sy manaraka ka nanao hoe zao ny teny mibeny adada naniraka taty aminao aho nanao hoe vola fotsinao sy ny volamenanao ary nivadinao amanjana koa de omeo ah ko raha maniraka ny mpanompoko aty aminao ah raha mpitso toy izao de savano ny tranonao sy ny tranon'ny mpanomponao de ho raisiny ny tanany sy oentiny avokoa zay rehetra mahafinaritra ny masonao na inona na inona jerefa ngely fasia be any adady efa nampilazy izy hoe tena vola fotsinao ny arenanao zany anahy avokoa hatrany mivady amanjanakao anahy avokoa meo ah kanefa mbola aniraka iraka ndray izy de zao anao amboletra hiditra ao amin'ny tokantranony ka raha niditra ao amin'ny tokantranonao reny iraka reny de zao isavany ao antranony de zay mahafinaritra zay tiano raisinao alainy daholy enjanange zany reo olona rehefa tsy Andriamanitra no mibaiko de zay ny zavatra mitranga fanapahakevitra ho raisiny ary na didina petrany tsy afa manoatra aby teo anatrehan'izay rehetra rehetra zay zay moa fanapahakevitra Beni Hadad miaraka amin'ny miaramilany ampijaly tsy vitany hoe zavatra ity ivelany fotsiny fa afaka mitsofoka any atokantrano zay idirany de zay mahafinaritra ny masony izy ireny de azo ny raisiny mamperitreritra nge zany reo olona ny andiny fafito ary mpanjakan'ny Israely napakany olona rehetra amin'ny tany ka nanao hoe masiny ianareo fantaro sy zaosy fa mila sotasota mihitsy le iny fa efa naniraka taty amiko izy aka nivadika amanjanako mba mivola fotsiko sy ny volamenako ka tsy nilaviko ary ony lo olona sy ny vaoaka rehetra tany aza miaina manaiky reto lo olona reto ny zanak'Israely mato miantso lo olona tsy le fidibidipona fotsiny am'izao hoe olombotendrin'Andriamanitra mahalala an' Jehova rehefa tena mafo ny zavatra ny anjady mitodika tamindreo lo olona mpanolotsain'ireo iaby de tena daraina aminareo mietrangetraka amiko mihitsy Beni Hadad fantaro inona no mahatonga an'izany efa nikeko nke ny teniny ny vola fotsiko ny vola menako fa de manjanako efa nikeko mena azy fa miafatra avy am'lo nanaisotra mitahotra tao amin'ny aby aza manaiky izy aza miaina na manaiky azy ny andiny fasify ka de hoy aba tamin'ny iraky Beni Hadad lazao am'mpanjaka tompoko hoe zay rehetra nandrahanao tany amiko mpanomponao tamin'ny voalohany de ataoko fa zao zavatra zao kosa tsy azoko ekena de lasa ireo irak'ireo ka nitondra ny teny niverina tany amin'ny Beni Hadad indray ary le naniraka tany aminy ary izy ozy naniraka tany aminy nanao hoe ataon'ireo Andriamanitra amiko ane izany eny mihoatra noho izany aza raha ho ampiherany tanana ny lakory ny vovoky Samaria amin'isan'olona manaraka ary mpanjakan'ny Israely namaly hoe zao no lazainao aminy aoko zay vao misikiny tsy mba irehare tahaka ny efa mama nahazo hery Beni Hadad sanamaly satria afatra lo olona zay mahafantatra an'Andriamanitra no nampitainy tamin'reto iraka reto ary vao maky nampitahoriny Beni Hadad hoe tena tsy ho ampy eraky ny tanàna ny lakory izy mivovoky Samaria ny tiano tenenina am'izay de zao ho asiko indray mandeke Samaria de zao tsy misy dikany amiko mamely azy raha miziriziry eo anatrehan'izay rehetrarehetra zay andiny fa 12 ka hatramin'ny andininy fa 14 ary rehefa reny Beni Hadad zany rehetra zany ozy raha mbola nisotro tao hatramin'ny ratsaka azy izy sy ireo mpanjaka de hoy izy tamin'ny mpanompony milahary ianareo ary de nilahatra amely ny tanàna izy ary indro nisy mpaminany nanatona ny Ahaba mpanjakan'ny Israely ka nanao hoe zao no lazain'i Jehova hitanao va reo olona marobe rehetra reo indro atolotra eo amin'ny tananao ireo anio de fantatrao fa zany o Jehova ary Ahaba amin'izy ary hoy izy zao no lazain'i Jehova am'zatovo ny komandiny fanapahana isa tokony de hoy izy izy ary mamely aloha ianao ihany hoy izy hiditra ntsehatra am'izay mpaminany teto nanome toky ana Ahaba zay kivy na de teo ara ny tenin'lo olona mba halay fisaratsaina hoe Beni Hadad miaraka amin'ny miaramilany rehetra mbola misy mpanjaka 10 miaraka aminy
anelanyity firenena faran'izay madinika te fa rehefa niaino ny feo ampaminany ny feon'i Jehova io ny teny tonga ny 10:30 ary indro nisy mpaminany nanatona ny aba-mpanjakan'Israely io ka nanao hoe zao ny lazain'i Jehova, hitanao va ireo olona maro be rehetra ireo indro atolotra eo an-tananao reo anio dia fantatrao fa zany Jehova. Teny toko mahafinaritra zany reo olona iaba tamin'ny vanim-taona mbola mihaino ny feo ampaminany nasainy jerevana ohatra ny atserovantsika ny tenin'ny Elisa ary Elia no eto ny miditra an-tsehatra manome toromarika any Ahaba ilay nitaizany Elisa izay hitantsika tany mpanjaka faharoa toko 7 dia ohatrany atserovantsika n'ilay hafatra nampitaina tamin'ny Mosesy ankehitriny dia hitanao amin'ny maso zay ataoko amin'ny Farao ohatrany atserovantsika ny Elisa rehefa nanodidina tanànany Elisa miaramila ny Beni-Hadad sy ny Siriana tamin'izany vanim-potoana zany tsy taitra Elisa nangovotra ny mpanompony kanefa ny teny nomeny Elisa tamin'ny mpanompony nangataka tamin'Andriamanitra izy ampahirako ny mason'ity zatovo ity nahiratra ny masony ka lesy afo sy sovaly miaramila nanelina ny tendrombohitra nanomezany toky azy hoe aza matahotra momba antsika dia be lavitra no ny momba andreo ary zany no hafatra nomeny mpaminany any Ahaba teto amin'ny vanim-potoana manaiky ny toromarika omeny mpaminany ny hafatra dia zao hitanao ireo olona malobe rehetra ireo izy indro atolotra eo an-tananao ireo anio dia fantatrao fa zany Jehova ary zay ko no marana antsika azy ireo amin'ity androany ity mbola tohizantsika ny tantara Ahaba mihaino feo ampaminany tonga ny teny avy amin'i Jehova za matahotra atolotra eo an-tananao ireo fahavalo rehetrarehetra afatra ho atsika koa alao mitaraina amin'i Jehova ireo olona alao manolo tena ho an'i Jehova aza mentehatra amin'ny fahaizana sy ny fahefana sy ny voninahitra hananantsika tsy misy dikany zany eo anatrehan'i Jehova fa mahaiza mihaino ny toromarika omen'i Jehova sy ny fahavalo rehetra na dia maro be takon'inona azy ary tolotra Jehova ho resy eo amin'lohantsika zany voninahitra an'Andriamanitra rery any vavakisika satranao Jehova Andriamanitra ray no miteny mandray zay tonga taminay ataoko sy miheny fa manana ny fomba hivera ty fireneny tena tena fomba tsy hahitan-doza fa hitondra fiadanana ianao no afaka andresy lahatra ny voakomba todika tanteraka aminao dia mamindra fo amin'izao firenena zao misaotra indrindra ray amin'ny anaran'i Jesosy amen. No velomantsika amin'ny anaran'i Jesosy manao ny fahasoavana sy ny fiadanana Tompo amintsika mandrakariva.